Sabotsy 20 janoary taona 2024 manatitra ny arabatombo kilasy tongoavy tonga soita tanatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ampanajana sy ampitiavana no anasananao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny politika no manamboatsika ny fiarana ity alina ity nandritra ny fifampiarabana na tratra ny taona ho an'ny tanora Tima tetsy talata maty no nitondran'ny Filomarika Ravalomanana afatra manokana ho an'ireo mpikatroka manerana nosy no mafisy ny familya mirahina ary miara-miasa isika rehetra sy ny vahoaka malagasy raha te hanana fiainana tsara mihoatra an'izao amin'ny taona ho avy. Teny antoerana Germaine Menjanary sy Andry Rakotomalala. Manana adidy lehibe isika tanora anarana indray tsy firenena ity. Io no nambara ny filohan'ny tanora tiako i Madagasikara ao amin'ny komina Talatamaty. Ity no fiorana voalohany ho an'ireo tanora Tima teny antoerana saingy efa nanambara ny fahavonona sahady hiatrika ny zavamisy eto amin'ny firenena ny fahatongavana maro nameno ny efitrano tahaka izao. Nandritra ity fotoana ity dia niditra ny vantana an-telefona ny Filomarika Ravalomanana izay nanome ny toromarika mivantana ho an'ireo tanora Tima eto Talatamaty ity. Tena pamela dia zao ny amatra aja manaitry tena mihitsy mafy dia hitanao tsara ny gaga tokony atao mba hahafahantsika morotsaka amin'ny ino district fity entany aloha isaorana anara amateny hitatao razao ny anareo mety manan-karena i Madagasikara saingy latsaka anatin'ny antsa ny fahantrano ho iantrano ny fanazavana. Misy antony ara-pitantanana izany ka tokony andiniany rehetra sahady ny olona tokony hitantana ny firenena dia izao indrindra fa mialohan'ny fotoana ny fandraisana fanapahan-kevitra. Tonga zany zao le fotoana fota olona olona fota amin'ny toromaso zany ary ka fanentana président Ravalomanana hoe mila masatsika mila mifanentantsika mila mifanampy mifanorotsika ary entanana indrindrandrindra nenany voafoky tany isan'isany mba andray samy andray andraikitra zany fa tsy vitan'ny miteny fotsiny hoe izahay dia izao na izahay dia izao na izay dia miaraka président Ravalomanana fa mila mandray andraikitra daholo ny tsy rahay isam-batan'olona mihitsy. Hitanay aty amin'ny commune misy anay fa tena be loatra ireo tanora mirenireny fotsiny tsy anasa tsy mianatra mijorojoro eraky ny lalana ary tena mifoka zava-mahadomela ary any ambadika na tambohan'olona dia izay mihitsy zany mirotsaka antsihatra tsy miandry mizaniza zany izay fa anentana an'ireo tanora namana hoe very fotsiny reto fa tanorantsika raha zao zavatra ho ataonareo fa andao mba hijerin'ny firenena ary ao anatin'izay dia anentana ny zareo foana koa izahay izay efa nataona eny fanentanana hoe jereo ary mandeha ala misoratra anarana verifeny anaranareo eny amin'ny fokotany misy anareo avy ary io tena zava-dehibe. Raha ny fantatra dia isan'ny manaramaso ny fizotro ny raharam-pirenena sy ny fomba hitantanana ny fiainam-bahoaka eto amin'ny firenena ny malagasy mila ravinahitra any ivelany na ny diaspora. Efa nisy foana ny fiaraha-miasa izay nataon'izy ireo tamin'ny antoko Tima teto Talatamaty saingy ia mafy kokoa io fiaraha-miasa io amin'ny ity taona ity. Hoe nisy sabotsy namena isika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity notanterahina androany anko ny fifampiarabana natratra ny taona ho an'ny tanora tiako i Madagasikara distrika Navaradrano. Voromaro ireo tanora ao anatin'ity distrika ity nandritra izany. Mazava ny tanjona dia ny fahasahiana anangana firenena avanona indraika ijoro iaro ny safidy izay ho atao mboly Germaine Menjanary sy Andry Rakotomalala trano mitatitra izay vaovao izay. Tanora mino say ary vonina ny ijoro no tazana tetsy sabotsy namehana androany. Ipoka tanteraka ny hevitra izay mariky ny fahavononana anangana firenena vanona. Fifampiarabanana tratrany taona ho an'ny tanora tiako i Madagasikara distrika Navaradrano natao teto saingy tsy diso anjara tamin'izany ny fifanomezana toromarika ho an'ny samy mpikatroka. Betabe ny tsao mandeha betabe ny zavatra mandeha manerana ny distrika manerana Madagasikara mihitsiny tsy resaka fotsiny aminay misy fivorina tsy misy fivorina roa manahirana ireny zavatra ireny. Izao ihany ny zavatra lazaitsika ny tiako Madagasikara izay tarihan'ny président Ravalomanana dia antoko ray tsy mivaky ary antoko ray tsy hoe mandeha makasy na mandeha makaroa fa dia manana ligne directive anankiray ny antoko tiako Madagasikara ary manana ny rafitra mifehy azy ny antoko tiako Madagasikara. Izay tarihan'ny président Ravalomanana ao ny bureau politika ao ny distim ndraiky tim moa tokony izy fa tsy nisy hatramin'izao ao ny distim ao ny fokotim ao ny comtim ao ny fokotim rantsana ao anatin'ireo ny jeune tim sy ny femme tim. Anjarantsika tsiraray avy manentana ny atsimo ny avaratra ny andrefana sy ny atsinanana ny amin'ny zavamisy ankehitriny
mba tsy hiverenany zao zava-misy zao tsony dia fantatsika hoe iza no tokony hitondra ty firenena ty. Betsaka ny zavatra mandeha ankehitriny a rehefa hoe ho tonga amin'ny fifidianana amin'ity taona ity dia mipopotra dolodolodolo ny antoko politika ny olona rehetrarehetra niezaka mandray mamorona bazy etseroa ataoko fa tsy ho voavelony zany tsika atao anatin'ny tokotiako Madagasikara fa hitazona tsany kiondalana lehibe ahafahana manova ny fiainan'ny vahoaka malagasy ty taona 2024 ity. Ny tanora no mila mandray andraikitra voalohany ho fanarenana ny firenena ka ahafahana mamela indray ny asiny maha-malagasy ny malagasy. Ka eto zany dia matsika zay tonga eto aloha fa manana zay anjara didy zay manomboka rapisy de rapisy ihany satria efa raha antsika malala ihany koa fa amin'ny talata ho avy zao no fanakatonana ny lisy fifidianana ka ny andraikitsika voalohany dia manenjika farak'izay aingana an'izay fanentanana ny olona rehetra zay hitsofoka ao anatin'ny lisy fifidianana ao arinan'izay tsika miara-mirontsika. Tsy mila mandrimandry manana aretina ny rehetra manoloana ny fahavoazan'ny firenena izao manana andraikitra feno amin'ny fanentanana ny mpiarabelona mba ho fanarenana izao zava-misy izao ny tanora malagasy. Matoa manao politika ny tanora matoa miditra ao anatina fikambanana toko politika dia tsara fantatra ny aloha zany hoe atoko politika zany ka nazavaina amin'reto tanora reto hoe manao politika dia fanaovana asa fanaovana hetsika entina azahoana fahefana ary ho tombotsoa amin'ny be sy ny maro ka ny hafatra ho an'ny tanora zany dia tena nazava ny ampantanina ny président Ravalomanana amin'ny taona 2024. Lanonana fifampiarabanana tratran'ny taona no natao teto ka nisy ny fiaraha-misakafo sy fiaraha-mifaly nataon'ireo tanora avy amin'ny antokotima avaradran'ireto. Nisy ihany koa ny fidirana mivantana an-telefona nataony solombavam-bahoaka Jerry Ndriambolaina nanomeny toromarika avy amin'ny pro-politika manoloana ny kiondalana izay ho lalovan'ny firenena ka isan'izany ny fanaraha-maso sy fidirana ao anatin'ny lisy mpifidianana. Vaovao manodidina ny fifidianana izay sikatona afaka 3 andro ny fanisan'ireo mpifidy eny anivon'ny fokotany sahan'ireo voamera manokana misana ny mpanisa mpifidina ny CLRE ny tsikaritra mbola misy amin'ireo olom-pirenena no tsy tafiditra anaty lisy mpifidianana tsy ampy ny fanentanana avy amin'ny tompon'andraikitra sahirana amin'ny andavanandro mpiainany raha toy ny mponina ateny amin'ny distrika na Tsimondranoteny ny tanora tsy Manalamanga androany nanao ny fanentanana ho amin'izany. Nzavandria Mahefasy Taiziniana. Teny amin'ny distrika na Tsimondranto indray anonanentana sy nanaitra ireo olom-pirenena hisoratra anarana anaty lisy mpifidianana ny tanora tia Manalamanga. Fokotany sy komuna maro no voatety ary nanamafisana izay adidy sy andraikitra ny olom-pirenena izay. Ny tsikaritra misy amin'ireo olom-pirenena no mbola tsy natafiditra ny anarany anaty lisy mpifidianana. Fotoana farany amin'ny talata zao fisoratana anarany dia asa fivelomana koa ny tena manerana fa dia adidiko amin'ny fifidianana le adidy zany tsy atao ambany zavatra mihitsy ny mbola manatranareo aloha amin'le fanentanana mihitsika satria adidy lehibe soatsika le madinika koa sahirana amin'le fitadiavana nge dia raha tsisy mpanentana ohatran'izao manjary tsisy dia manatena tsika rehetra zany makasitraka fiainana aloha rahana mahita dia tsy manam-potoana firy andehanana makany ianao lasa mandeha mitady vola aty nefa na izany ara miankina amintsika ihany no avintsika raha tsy mitongotsika manoratra ny anarantsika any amin'ny lisy mpifidianana tsika ihany ny fidy olona zay tokony havita atsika dia overitsika satria tsika tanora mihitsy no potika ao anatin'izany raha ohatra hoe tsy hisoratra ny anarantsika tsika ka zao manentana anao za mba hisoratra ny anarana manomboka amin'ny androany tontolo asabotsy androany dia ny alahady dia ny alatsinainy ny talata ny farany dia manentana fa atsika ihany miankina amintsika ihany no avy ny firenena. Efa tamin'ny herintaona aloha voasora amin'ity tsy haiko hoe mbola verina manoratra zany vao tafiditra ilay mandeha hoe tena mila fiovana aloha amin'ny rehetrarehetra mihitsy. Raha ho an'ny ety amin'ny distrika na Tsimondranto manokana atsikaritra ho ireto mpikambana timma ireto
fa tsy nisy intsony ireo mpanisa mpifidy na ireo azo recenseur nampiasain'ny CENI nandritra izay fehimpotoana nanotarana ny fanavozana tanteraka ny lisym-pifidianana izay. Araky izay le midina manentana fotony zao dia tena gaga sy talanjona ary tena ampitaina any amin'le CENI fohy be mihitsy hoe iza le olona lazainareo alefanareo manohy an'ilay asa atao anatin'ilay ray volana izay tapitra amin'ny 30 janoary zao fa tena tsy mahita mihitsy zay fokotany maro commune maro nefa nitetezina nanaovana ilay fanentanana fa tsisy an'izany agent durance recenseur zantsony midina ifotony fa ny olona ary mitaraina hoe tsy nandalo tsony ary zareo ka dia mampagaga anay zany le zavatra nefany zareo milazana forofaranana ndraiky amin'ny 30 janoary zao le izy. Ny fanentanana moa dia atao foana fa manainga koa ny tompon'andraikitra maefa amin'ny fikarakarana fifidianana amin'ny fanentanana olona satria raha ny eno sy ny hita tety amin'ny kianja zany amin'ny toerana alehanay dia tena maro tsy nahafantatra ny fisin'ilay izy raha tsy ny tena no manentana azy koa dia manentana antsika tompon'andraiki-panjakana eo amin'ny fikarakarana le fifidianana. Anisan'ny toromarika sy andraikitra napetraka tamin'ireto tanora tia manalamanga ireto raha teo nandritra ny fampiofanana noratovin'izy ireo any asabotsy lasa teo ny fanentanana ny olom-pirenena isoratra anarana anaty lisym-pifidianana. Anisan'ny antony anankiray nanamafy ny zavatra tahaka an'izao ny fiofanana izay natrehanay tamin'ny sabotsy teo satria tsy te handraraka ilombian-doha zay satria amin'ny mahatanora ihany koa dia ho avin'ny firenena zany ary dia manao ny adidy izahay ho an'ny firenena. Ratsaivina ny fanisana ny atokantrano ahasahan'ny voameramisana ny fanisana ny mpifidy na ny CLRE no hifarana ny 30 janoary avy izao fa ny nanivon'ny fokotany kosa dia mbola hitohy raha ny toromarika avy amin'ny CENI. Ny volana jona 2024 kosa no hikatona tanteraka ny lisym-pifidianana. Eo amin'izay vaovaon'ny politika izay nanolotra vahaolana ialana amin'izao fahoriana sy fahantrana lalovan'ny malagasy sy ny firenena izao androany fianakaviam-be ny mpanjaka izay tarihin'ny mpanjaka Andriana Rabaroelina hambarany fa ny fanajana ny asina sy ny sotoavina maha-malagasy irery ihany no ahatafavoan'ny Madagasikara ao anatin'izao krizy lalina izao. Mialitra ary nombana sy tokitra marola. Tsy misy izay tsy mahatsapa ireo olom-pirenena fa miaina tanteraka ao anatin'ny krizy ny firenena amin'izao fotoana izao. Tsy voafehin'ny mpitondra intsony ny fitantanana ny firenena izay hita taratra ny amin'ny vidangany vidim-piainana, ny tsy fisiana asa sy ny fahasarotana maro isan-karazany. Ho an'ny fianakaviam-ben'ny mpanjaka eto Madagasikara dia ny fitandrona ny fihavanana sy ny firaisan-kina no vahaolana ahatafavoana ao anatin'izao kiso sy aizina izao. Eo ihany koa ny fanajana ny asina sy ny sotoavina maha-malagasy izay fototra voalohany tokony atao araka ny fanamafisana izy ireo. Tonga eo amin'ny kiondala ny tantaram-pirenena malagasy tsika izao efa hiara-malala fa tsy mandeha araky ny laona zany na ny fanajana ny lalam-panorenana. Sahiran'ny Madagasikara amin'ny lafiny ara-toe-karena mihamanitra ny 27 ny vahoaka malagasy ankehitriny tsy misy fandriam-pahalemana eto Madagasikara koa manoloana zany dia mijoro izahay hitondra ny vahaolana ho famonjena ny firenena ary na iodika vy na iodika vanana tsy amin'ny fomba na amin'ny sotoavina vahiny fa amin'ny fanajana ny sotoavina malagasy rery ihany no ahafahantsika mivoaka ho famonjena ny firenena. Voalohany indrindra zany ny fanajana ny mpanjaka sy ireo ampanjaka sy ray aman-dreny zokiolona eto amin'ny tany sy firenena. Tsy tokony misy ny fanagadrana araka politika. Nanambara ihany koa ny mpanjaka Andriana Rabaroelina fa mahatsiaro atao an-kilabao tanteraka izy ireo noho ny fampanjakana ny rafi-piarahamonina vahiny eto amintsika. Antony nanamafisany fa tokony hiverina amin'ny sotoavina maha-malagasy isika. Mipetraka ny fanontaniana hoe hitondra vahaolana ho an'ny Madagasikara tokoa ve ny fiverenana amin'ny vanim-potoanan'ny fahampanjaka? Indrambava eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena mitarika amin'ny Saharainy ohatra manoloana ny Mozambika ny bareny Madagasikara amin'ny lalao fiadina Afrika tranona 2024 teo amin'ny minitra fa 7 napiditra baolina ny mpilalao malagasy Rakolona mbola mitomo ny lalao amin'izao ora sy fotoana izao ka andrasana ny tena ho vokatry ity lalao ity aorian'ny lalao izay tanterahina any Algérie izay fa hotoizantsika ny fampalalam-baovao eo amin'ny pejiny fitaterana tsy azo ekena
ny fijanona ny taxi moto eny amin'ny fiantsona ny taxi ville hoy ny FTR androany mila mitady vahaolana amin'izany komina mba tsy sy ny korontana hoy izy ireo asombony tamin'ny fanambarana nataony fikambanany taxi teto Antananarivo renivohitra izany androany nandritra ny fivoriana voalohany nataon'izy ireo tamin'ny ity taona ity tetsy Akazomanka ny zavandria mahefasy taiziny nampitandrina ny ben'ny tanàna asy ireo mpitarika ny taxi moto eto andrenivohitra ny fikambanana ny taxi eto Antananarivo renivohitra na ny FTR manoloana ny fanaovana letrezana hampanarahana ny taxi moto eto andrenivohitra mbola eny amin'ny fitsarana mantsy ny raharaha mahakasika io taxi moto io amin'izao fotoana izao kanefa dia mbola misisika mafy ary manao ny fomba rehetra ampidirana izany anatin'ny ara-dalàna ny ben'ny tanàna ankehitriny ka aminay nefa izy dia napiakatra zay fitsarana fitorinandreo olona fitorinan'le taxi moto zany amin'izy tsy manara-dalàna tany amin'ny misahana momban'ny tribunal momban'ny asa zany de le zavatra nefa mbola hitantsika malala zao fa mbola mandeha tribunal izy fa forcena ihany zany olanina hoe hoekena zany le zavatra zay ka mampitandrina zay ary mbola miteny ho an'ny Andriamatoa ho anareo président taxi moto de miteny koa zay ho an'ny commune sy ho anareo taxi moto rehetrarehetra zay manatrika sy mahino an'izao vaovao zao fa zay de tsy manaiky ary tsy makasitraka ny novinana ny ipetrahany taxi moto eo amin'ny parkinana taxi fa commune mambe alalana anareo de asay vo midemerta zany ny commune tady toerana ipetrahanareo ohatra akaiky am'izany ny teny amin'ny maraina teny anoza zay vo mitsanga tamin'ny herinandro iny mba tsy sin'ny olana de mbola miteny zay ary ny président taxi moto de seo miteny moa zany tamin'ny tele fa hoe zay de tsy hipetraka tsy anelingelina ny place na taxi na taxi moto ka fehezon'olonareo raha azo atao fa zay de tsy makasitraka narovinanao vina raha ohatra kosa ka misy natao hoe fanafoanana stationnement amin'ny zavatra tsy arajarina de vonina ny birao afaka ny mandray andraikitra an'izany nefitsika nazo taratasy autorisé zany fa hoe ara-dalàna satria ny autorisation ny dika de tsy midika mihitsy tokony ho fanafoanana zany le zavatra ny renouvellement zany akoatra izay milaza ny tsy hanao ny visite de conformité nolazain'ny commune ny taxi ville saingy vonina ny andony vola takina amin'izy ireo mitaky ny amohan'ny tompony andraikitra ny licence araky ny fotoana ny fanarahana kosa izy ireo momba n'le visite de conformité zay zahany commune moa zany ho atao izy io zay de efa nandefa recommandé zany tany amin'ny misahana ny tany amin'ny tale amin'ny fitaterana atao amin'ny commune zany fa zay de tsy hanao an'le visite de conformité fa zay kosa de vonina ny andohan'le roa alina ariary zay efa losaky ny efa-bolana satria tazominay ny tenyny ben'ny tanàna tamin'izy vo nilatsaka hovidina fa hoe atrahatra ny visite de conformité fa aloha sahan'ny DGCR momba ny visite momba ny lisasa zany de mangataka zay eo anatrehany ben'ny tanàna Antananarivo sy le tompony andraikitra ao avoainy le licence anefa fa ela loatra zany le licence ka mangataka zay mba moana licence satria raha araky mifanarahana tamin'ny voalohany dia 48 heures ihany de efa mivoaka ny licence ka aloha mba hitazona ny teniny mentsika fa samy mba olo-dehibe nanatanteraka fivoriana voalohany tamin'ity taona 2024 ity moa ny FTR androany akoatra io olona ny taxi moto io tapaka teto ainko fa ho ataony 4 martsa 2024 avy izao ny fitsangatsanganana sy ny fifiamparabana na tratron'ny taona ho an'ny taxi ville andray anjara mavitrika ao anatin'ny fivoriam-ben'ny syndicat-ny mpiasa eto Madagasikara na ny SSM ihany koa izy ireo izay ho ataony 10 febroary ho avy izao lafa vaovao hafa tanteraka mahakasika ilay rivo-tozatra eny izao tsy ahina intsony mety sy narivotra mafy an-tanety amin'ireo distrika amin'ny morotsiraky ny faritra atsimo andrefana izay nambarany teo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro androany vinavinaina hiakatra ihany koa ny maripana ary maina ny andro manomboka rampitso raha ny vaovao hatrany miala irary nombana sy taiziny tany amin'ny 220 kilometatra atsimo andrefana Toliara no nisy ny fohibe ilay rivo-tozatra izao tamin'ny 7 ora maraina teo araka ny nambarany teo anivon'ny sampandraharaha mpamantatra ny mety ho toetry ny andro 20 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny arahina tafiotra manodidina ny 70 kilometatra isan'ora manakaiky ny fohibeny nikisaka ny anatsimo atsinanana izy akana afaka 20 kilometatra isan'ora tsy ahina intsony mety isin'ny rivotra mafy an-tanety amin'ireo distrika amin'ny morotsiraky ny faritra atsimo andrefana raha ny voalaza hatrany noho izany foana ny filazana loza mikasika n'ity rivo-doza ity ambony ito kosa ny rotsakorana 30 ka hatramin'ny 70 milimetatra isaky ny 420 ora androany sabotsy Anomborombe sy Toliara voalohany ary Toliara faharoa ny toetry ny andro kosa dia nanambarany teo anivon'ity sampandraharaha ity fa ho maina ny andro ary ahitana fiakarantsikelikely ny maripana manerana ny nosy ao anatin'ny 3 andro manomboka rahampitso alahady
Iverina amin'ny laony no izany toetry ny andro, izany hoe toetry ny andro amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra. Aorinan'ny androany sy ny rapitsy kosa aloha zany dia mivadika ho poste tropical ty rivotra ty zany hoe lasany ambany dia amin'izay fotoana zay itoerantsikelikely ny rivotra avy aty atsimo atsinanana rafitra mety toetry ny andro aorinan'ny rapitsy zany manomboka rapitsy aloha zany dia somary miverina maina ny amin'ny faritra maro manerana ny nosy akoatrany aty atsimo dia misy tandrevin-drahona kely amin'iny avaratra andrefa nosy iny fa nakoatr'izay zany maina ny tontolo andro. Ny manomboka ny alatsinainy indray dia efa misy oram-baratra miverina tsikelikely zany manomboka ny alatsinainy hitantaratra zany amin'ny faritra sasany amin'iny avaratra andrefa nosy ihany sy aty afovoany atsinanana aty dia ny talata zao ny aty ampovoantany efa somary misitraka an'izay tandrifin-drahona mety rahankotrika izay indray aloha dia ny akoatr'izay zany miverina maina ihany miverina ho amin'ny fahavaratra klasika mahazatra zany tsika zany amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripana miakatra tsikelikely moa zany ho an'ny 3 andro manaraka ny maripana vokatr'izay hoe misy fisindana misy fiovana zany misy fiovarana ny toetry ny andro amin'ny lafiny hoe miamaina zany dia miakatra izy ho an'ny tapany avaratra ny nosy manontolo na iny aty atsimo ara dia miakatra tsikelikely ihany koa ao anatin'izay. Aty amin'ny ampovoantany zao raha tsika miteny zao aloha zao mbola tsy tafakatra ny ohatran'ny hoan'ny anio izy zao araka amin'ny 20 degré celsius dia miakatra tsikelikely zany mety ananika any amin'ny 20 any zany ny ambony indrindra. Na eo aza nefa izay rehetra voalaza entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina eo anelanelany morondava sy farafangana mba tsy hiandrika hatramin'ny rahampitso alahady alina. Antondrany voalaza ny mbola fisian'ny fikorotana amin'ny toetry ny andro. Niakatra avokoa ny ankamaroan'ny vidin'ireo voankazo eny an-tsena amin'izao fotoana izao noho ny takaitrana avelany iray vidoza izo ireo voankazo afarana avy any Antsirabe izany hoe mandalo amin'ny lalam-pirenena fafito sy ny voankazo afarana ny Mahajanga amin'ny lalam-pirenena faefatra no tena ahitan'izay fikaran'izay. Araka ity fanadihadiana nataony miarirarombana sy tokira maro lahy ity. Fotoana fahavokaran'ny voankazo toy ny paoma poara ary ny paiso izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Nahitana fiakarany avokoa nefa ny vidin'ireo voankazo ireo amin'izao fotoana izao noho ny fandalovana sy ny takaitrana avelany rivodoza Senezo izay niteraka fahatapahan-dalana sy faharatsian-dalana. Tsy latsaka ny 5,000 ariary amin'izao fotoana izao ny vidin'ny kesiky ny paoma raha nalan'ireo mpivarotra tamin'ny sarany R1,000 izany tapa-bolana ratsaka kely teo izay. Izany hoe nahitana fiakarany 50,000 izao ny vidin'ity karazam-boankazo ity. Tsy ny paoma irery ihany fa nahitana fiakarany ihany koa rehefa karazam-boankazo afarana avy any Antsirabe mandalo amin'ny lalam-pirenena fahafito iny toy ny poara sy ny paiso. Efa mamaraparana ny vanim-potoana natokana ho azy ireo ihany koa ny manga amin'izao fotoana izao izay afarana ny Mahajanga saingy nampitrotraka ihany koa ny fahatapahan-dalana ka nahatonga ny fiakaram-bidy. Raha nojifaina tamin'ny sarany R2 ny tokony izany teo aloha efa tafakatra R2 ny vidiny amin'izao fotoana izao. Nalaina R2 dia lasa 500 izao. Ny kilao raha ohatra hoe alaina 500 izy dia alaina amidy neny tsy amin'ny kilao fa amin'ny toko dia atoko 5,000 dia ilay izy nefa tsy mahalafo izay. Tsy hena tsisy mihitsy ny cyclone na mamely ndraindray mahalafo ndraindray tsy mahalafo ny vidiny ndraindray tsy tonga an'ilay vidiny dia simba dia faty antoka. Dia misy olona mivoaka koa amin'ilay mangatrika ny olona moa ilay cyclone dia matahotra ny olona ilay mivoaka dia kahakavitsiana ny mahalafo ndraindray rila tsy ho alafo mahitsy ny aty manomboka efa herinandro mahery izay. Lalana tapaka dia tsisy entana mahitsy dia vomi miakatra daholo ny vidiny rehetrarehetra. Raha paoma alaina ohatra hoe R1 zao ohatra ireny dia lasa amidiny zareo 5,000 sy R1. Vidina voankazo zao tamin'ity taona ity lasa miakatra be zany le izy fa tsy ny mora. Ny poara zany tamin'ity vokatra be fa ny paoma sy ny paiso miakatra be. Misy fandraisany tamin'ny cyclone teo satria zao ny lalana maka an'ilay izy tapaka daholo dia lasa miantona be any daholo le entana dia izay tafakatra manao lafo moa izay tsy tafakatra mbola any daholo. Nahitany eo amin'ny 5,000 isaky ny kesika eo zany fiakaran'ilay izy zao raha amin'ilay paoma manokana. Teo zay maka R1 zao zay maka 75-100,000 ny kesika. Famarotana anazy nefa n'ilay olona tsy mahazaka an'ilay vidin'ilay izy ambony fa ilay izy zao miakatra lasa amin'izay zao manao kilao 20,000 15,000 nefa tsy takatry ilay olona ny vidin'ilay izy dia lasa indraindray ary izay mamono antoka dia manoko ohatr'izao dia lasa ataona amin'ny toko ilay izy. Ilay amin'ny toko koa zany ilay izy misakasaka ny olona no ilay amin'ny kilao. Mena mividy ao anaty
foton'le iziko zao zay indraindray zay mahalany 3 kesika 4 kesika zao nefa zay 2 kesika 1 kesika ary tsy lany ndray andro tsy manatsafidy fa voatery miaritra amin'ny zava-misy ireto mpivarotra voankazo etsy ambody filao ireto araka ny nambaran'izy ireo hatrany efa fotom-pivelomana mihitsy ny azy ireo ity varotra ity ka tsy afaka hialana satria mianona hoanina androany tadiavina androany. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany miazakazaka amin'ny tena fampandrosoana marina zareo Angola amin'izao fotoana izao miroborobo izay tsy izy ny fandrosoana ny teknôlôjia ary efa miroso amin'ny fanatsarana ny fifandraisana amin'ny alalan'ny zanambolan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Asiny Andriamalala sy Mathieu Princy. Tena mandroso ara-bakiteny tsy toy ny kobakambava toa amin'ny firenena afrikanina sasany toa any Madagasikara ary zareo ao Angola amin'izao fotoana izao. Omaly zao dia niroso tamin'ny fitokanana ivitorana goavana anaramaso ireo zanabolana nalefandry zareo Angolais tena nabakabaka ary zareo Angolais. Fantatra fa anaty sara ny lafin'ny fifandraisana no antony zao fanampahan-kevitra goavana no raisy ny mpitondra Angolais izao. Samy ahazo tombony amin'ity zanabolana ity avokoa na ny fifandraisana an-telefônina na ny kalitao ny interneto na ny fifandraisana ampitaindavitra sy ny maro hafa. Mariky ny fandrosoan'ny firenena Angolais izao hoy nambaran'ny filotana toerana ary paka mivantana amin'ny fiainam-bahoaka. Fambairana ahoana marina sy Global News avy hatrany arahinao ry n'izao fampahalalam-baovao izao ny horonan-tsary mitondra ny lohateny Cop Shop no arahinao eto amin'ny fahitalavitry ny NBS annual ho an'ny rampitso alady kosa dia ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe une histoire à couteau tiré ny sampana fampahalalam-baovao to miklasy tombovavy metraka ny mandrapita fa ho amin'ny alatsinainy indray ary mirary farany herinandro sambatra ho antsika rehetra veloma tompoko.